Mankasitraka anao indray zay ekipan'ny Météo Malagasy amin'ity alina ity ary dia manasa anao hanaraka ny fandaharantsika hatramin'ny farany. Raha momba ny toetr'andro tao Madagasikara dia hitantsika amin'izao sary izao misy an'ity front izay atsimon'i Madagasikara ka iny mizotra mianatsinanana iny. Iny izany no mandrafitra ny toetr'andro amin'iny atsimon'ny Nosy iny ka vinavinaina hiteraka orana amin'iny morontsiraka atsimo atsinanan'ny Nosy iny rahampitso. Fa amin'ny ankapobeny dia mbola alizay malefaka hatrany ny mandrafitra ny toetr'andro ary somary azo hery indray io anatin'ny 2 andro manaraka izao. Fa tahaka izao ny mety ho toetrantsika raha jerena amin'ny antsipiriany. Ny maraina izany dia hisy orana malefaka amin'iny Sava iny. Ho endrika tandrifin-drahona kosa izany aty amin'ny atsimo atsinanana sy ilany atsinanan'Ihorombe ary atsimon'ny Vatovavy Fitovinany iny. Ny aty afovoan-tany moa dia ho hisy zavona vao maraina fa rehefa hisava izay ve dia hibaliaka toy ny aty andrefan'ny Nosy aty ny toetr'andro. Raha ny tolakandro indray dia ho hisy orana tandrifin-drahona saika amin'iny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iny. Amin'iny ilany atsinanan'ny afovoan-tany moa dia hifandimby rahona sy masoandro ary somary andrahona mihitsy izany rehefa harivariva any ny andro. Amin'ny ilany andrefany dia mbola hibaliaka hatrany ny masoandro. Raha momba ny maripana mifanaraka amin'izay indray dia eo amin'ny 5 degré celsius eo ny aty Antsirabe, 11 Antananarivo, 10 ny aty Fianarantsoa. Tsy dia nahitana fiovana firy izany raha amin'iny morontsirak'i Gasikara iny. Raha ny tolakandro indray no asiantsika topimaso dia iny amin'ny faritra andrefan'ny Nosy iny no tena mafana satria dia eo amin'ny 30, 32, 34 mihitsy izany aty Maevatanàna. Fa raha handeha amin'ireto tanàn-dehibe ireto indray ianao dia toy izao ny toetr'andro mety ho hitanao any. Ny any Paris moa dia andrahona ny andro. Ny any Milan hibaliaka masoandro fa any Johannesburg sy Nairobi dia ho hisy orana tandrifindrahona. Ho rakotroka izany ny aty Bangkok. Raha ny toetr'andro amin'ireo nosy rahavavy eto amin'ny kanalin'i Mozambika indray dia aty amin'ny Port Louis sy Comores no hisy orana tandrifindrahona fa amin'iny Seychelles dia andrahona ny andro ary Saint Denis moa dia hibaliaka hatrany ny masoandro. Izay indray ny afaka atolotra amin'ity alina ity. Rahampitso toy izao ny fotoanantsika manaraka. Veloma tompoko.